Izaho no Jehovah. Izay mamela ny helokao rehetra, Izay manasitrana ny aretinao rehetra. Fotoana izay amangian'Andriamanitra manokana ny marary sy ny ankohonana misy ny tsy salama ny fandaharana Izao no Jehovah. Am-pitiavana no hitaomina anao hiaraka hiombom-bavaka ry havana amin'izao tolakandro izao ary am-panajana no hiarahabana anao. Dia ho ampitomboin'ny Tompo ao aminao sy ny ankohonanao anie ny fahasoavana amam-piadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo sy Mpamonjy antsika. Ny Salamo faha-33 no andeha iarahantsika vakiana hananatra ny anaran'ny Tompo isika. Ny dikanteny-ombolana eto Madagasikara na ny Diem no amakiako izany. Salamo faha-33, ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha-12. Vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo izany Salamo faha-33 izany. Amin'ny anaran'i Jesoa. Manaova horakora-pihobiana, ry olo-marina, noho ny amin'izay nataon'ny Tompo, fa tombontsoa ho anareo ny midera Azy, ry olo-mahintsy. Miderà ny Tompo amin'ny lokanga, ka salamo arahim-baliatory folo no ataovy ho fankalazana Azy. Mihirà hira vaovao ho Azy. Manaova feon-javamaneno kanto miaraka amin'ny fihobiana. Fa mahintsy ny tenin'ny Tompo, ka azo antoka avokoa izay ataony. Ny rariny sy ny hintsiny lalainy. Ny fitiavany manenika ny tany. Nandidy ny Tompo, dia vita ny lanitra. Niteny Izy, dia ary ny planeta sy ny kintana. Angoniny sy fefeny ny rano an-dranomasina. Ataony ampitahirizana azy ny rano lalim-be. Hatahotra ny Tompo anie ny tany tontolo. Hangovitra eo anatrehany anie ny mponina rehetra eo aminy. Fa niteny Izy, dia tonga izay voalazany. Nandidy Izy, dia nisy avy hatrany ireny. Ny Tompo maharava ny fikasan'ny firenena ary mahasakana ny hevitry ny vahoaka. Fa ny fikasan'ny Tompo no maharitra mandrakizay, ny hevitry ny fony manerana ny taranaka mifandimby. Sambatra ny firenena manana ny Tompo Andriamanitra, sambatra ny vahoaka nofidiny mba ho Azy manokana. Amen. Hivavaka isika ry havana. Andriamanitra Rainay ô, manondrika ny lohanay sy ny fonay eto anatrehanao izahay, satria Ianao tokoa no Andriamanitra Mpahary nanao izao rehetra izao ary indrindra namolavola anay zanak'olombelona. Nivimbina sy nitrotro anay Ianao hatramin'izay ka mandrak'androany. Dia misaotra Anao izahay satria tsy misy tokoa Andriamanitra afa-tsy Ianao. Ny famonjenao dia nahariharinao Tompo ô, tamin'ny nanirahanao an'i Jesoa Kristy ho Mpamonjy anay. Nanolotra ny ainy ho sorona ka ho avotra ho anay. Tena mofo velona nidina avy any an-danitra. Misaotra Jeso ô. Tsy takatry ny sainay ny halalin'izany fitiavanao izany. Tena tia anay Ianao ary dia Mpamonjy anay. Andriamanitra tsy mba mivadika amin'ny teninao. Misaotra noho ny nandefasanao ny Fanahinao Masina ka ahafahanay amin'ny fotoana sy ora tahaka izao miombom-bavaka izay tonga ho hanitra ankasitrahanao. Fanahy Masina ô, hatreo ny fotoana manontolo ary dia ho voninahitry ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina anie izay rehetra ataonay eto. Misaotra Jeso ô. Amen. Ny Salamo faha-32, izany hoe ny Salamo eo alohan'izay vakintsika izay, no andeha handraisantsika ny hafatra fampaherezana omen'ny Tompo ho antsika amin'ity tolakandro ity. Salamo faha-32. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesoa izany salamo manontolo izany. Sambatra ny olona afa-keloka sy voavelan'Andriamanitra ny otany. Sambatra izay tsy heverin'ny Tompo ho diso sady tsy misy fitaka ny fanahiny. Fony aho tsy mbola niaiky fahotana dia nialany hery ny tenako, satria nitaraina tontolo andro aho. Andro aman'alina, Tompo ô, no nanasazianao ahy hatrany, ka nanjary reraka mafy aho. Toa nasian'ny hainandro migaina. Koa dia naborako taminao ny otako, ary tsy nafeniko anao ny hadisoako. Hoy aho hoe, Meloka aho, Tompo ô, ka tsy maintsy hiaiky izany aminao. Tamin'izay dia nafahanao ny otako. Ny mpivavaka marina rehetra dia tokony hitalaho aminao toy izany amin'ny fotoana ilany vonjy aminao, ka na toa rano be hitelina azy aza ny loza, dia tsy hahatratra azy akory izany. Ianao no fierena miaro ahy mba tsy ho azon'ny fahoriana. Ny ahodidinao ahy dia horakoram-pihobiana ataon'ireo mifaly fa nafahanao aho. Hoy ny Tompo hoe, Ampianariko ianao sady hotondroiko ny lalan-kalehanao, hotoroko hevitra sy arahiko maso. Aoka ianao tsy ho ketrina toa soavaly na apondra, izay vy sy lamboridy no ihazonin'ny olona azy, dia tsy hisy zava-doza hihatra aminao. Fijaliana maro ny an'ny ratsy fanahy, fa izay mitoky amin'ny Tompo kosa dia arovan'ny fitiavany hatrany. Noho ny amin'izay nataon'ny Tompo, dia mifalia sy miravoravoa, ry olo-marina. Manaova horakora-pihobiana ianareo rehetra mahitsy fo. Amen. Izany Salamo faharoa amby 30 izany moa dia Salamo araka ny voasoratra, Salamo fananarana nataon'i Davida. Ary raha mijery isika dia manomboka izany hoe sambatra, sambatra ny olona. Ny olona vory saina rehetra ry havana, na iza izy na iza, dia maniry sy mikatsaka ny ho sambatra. Tsy misy ny hisafidy fahoriana na fijaliana. Ny fandre matetika dia ny hoe sambatra aho fony teo anatrehan'ireo ray aman-dreniko ohatra. Sambatra aho fony mbola nanana asa fivelomana ohatra. Sambatra aho fony izaho mbola tanora sy erotrerony ka matanjaka, sy ny sisa sy ny sisa. Matetika ilay hoe fahasambarana dia misy izay ilay hoe fony, izany hoe taloha. Fahasambarana toa nandalo, toa lasa fahatsiarovana sisa, toa tsy afaka iainana indray. Zay le fahasambarana ety am'zao tontolo izao, ary zay ny fahasambarana iainan'ny olon-drehetra sy hitany. Tsy toy izany ny fahasambarana tian'ny Tompo Jesoa zaraina amintsika androany ry havana. Tsy toy izany fahasambarana tiany ho zaraina amintsika fa fahasambarana iainana mandraka ankehitriny, fahasambarana tsy mba mandalo. Ary zay no fot- fototr'izao hafatry ny Tompo izao, fahasambaran'ny voavela heloka. Raha mijery ny sora-baventy mialohan'ity Salamo faharoa amby 30 ity isika, de zay tokoa no voasoratra hoe sambatra ny voavela heloka. Ka ny foto-kevitra, ny hafatr'Andriamanitra zany de ny hoe ny fahasambaran'ny voavela heloka. Nahoana tokoa moa ry havana no hafakely toy izany ny fahasambaran'ny voavela heloka? Hafakely ny fahasambaran'ny voavela heloka satria voalohany an, ny heloka ry havana dia mitondra fijaliana sy fahoriana. Ny heloka na ny fahotana. dia mitondra fijaliana sy fahoriana. Izao no lazain'i Davida mpanjaka ato amin'ity Salamo faha-32, ny andininy fahatelo sy fahefatra averintsika vakina amin'ny anaran'i Jesoa. Fony aho tsy mbola niaiky fahotana dia nialany hery ny tenako satria nitaraina tontolo andro aho. Andro aman'alina, Tompo ô, no nanasazianao ahy hatrany, ka nanjary reraka mafy aho toa nasian'ny hainandro migaina. Ny fahotana izay namely an'i Davida, izay nahalavo an'i Davida, dia lazaina eto hoe tena nandany ny heriny, nitondra faharerahana tao aminy, Mitaraina tontolo andro izy ary dia lazainy fa andro aman'alina dia mivesatra ny fanasaziana avy amin'Andriamanitra izy. Reraka mafy aho ny mpanao salamo, toa nasian'ny hain'andro migaina. Misy faritra izao an, any Amerika sy any Kanada any, Mahatratra hatrany amin'ny 50 degré ny maripana. Efa tena mampikaikaika ny olona ary tena tsy tanty mihitsy aza fa vao mainka moa izany hoe lazain'ny mpanao salamo hoe nasian'ny hainandro migaina mafy noho izany ny hamafin'io hainandro io rehefa tena mandoro ny hainandro. Kisarisary ihany izany ambaran'i Davida Mpanjaka izany, fa tena ny atim-panahiny mihitsy no mijaly sy fadiranovana. Ny ao anatiny manontolo, satria mbola ao aminy ny fahotana. Nokoboniny tao am-pony ny heloka vitany. Misy tenintsika malagasy manao hoe, tsy nahavelon-kolona mahasoa-zanona satria manaikitra sy mikiky ity aretina tao amin'ny eritreriny ity, tao amin'ny fony ity. Mikiky miadana tsy an-kijanona, andro aman'alina, tsisy fotoana nitsaharany mihitsy. Ny Soratra Masina dia milaza fa tsy mba misy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy, na tsy mba misy fiadanana ho an'ny olona mpanao meloka, mankafy fahotana, miaina ao anatin'ny fahotana. Tsy misy fiadanana. Ary eto moa Davida tena mikikiky izany mihitsy hoe tena mijaly izy. Ao amin'ny Salamo faha 73, Salamo faha 73 dia fantatsika fa i Asafa izay nanoratra ny Salamo dia nahatsiaro izany fahoriana sy fijaliana izany raha nisy fialonana tao anatiny. Nialona ny olon-dratsy tao am-pony tao izy satria toa hitany hoe Zotra tsara ny fiainany, miroborobo, manam-boninahitra, arahin'ny olona, fa izao, rehefa niaiky i Asafa fa fahotana izany mitsiriritra izany, na tsy hitan'ny olona ety ivelany ary, tsiritran'ny ratsy fanahy izy, diso tao am-pony Asafa. Ary dia nijaly izy. Fa rehefa niaiky kosa izy tamin'Andriamanitra fa diso tamin'izany fitsiritana izany dia afaka fijaliana ny fony. Ary dia hitantsika moa ny hamaranan'ny Asafa ny salamo nosoratany fa fiderana an'Andriamanitra ary fanekena an'Andriamanitra sy ny planin'Andriamanitra. Tsy mitondra fahasambarana ny fahotana ry havana, satria mampisaraka antsika amin'Andriamanitra. Izay no mahatonga an'ilay fahoriana sy fijaliana. Satria ny planin'Andriamanitra ho an'ny olony, olona izay noforonin'ny tanany, isika olombelona ihany no novolavolain'Andriamanitra. Ny zavaboary rehetra dia niteny Andriamanitra dia nisy. Araka ilay Salamo faha 33 nanombohantsika ny fiderana teo, niteny izy dia nisy. Fa ny olombelona novolavolainy, nataony mitovy endrika aminy, tiany hanana fahasambarana, ary izay ny planin'Andriamanitra ho an'ny olony dia fahasambarana. Hoy isika hoe fahasambarana tsy mba miserana fa fahasambarana iainana mandraka ankehitriny, izany no omen'Andriamanitra ny voavela heloka. Satria nahoana ry havana? Faharoa, satria ny fieken-keloka dia fiverenana ao amin'Andriamanitra. Fiverenana ao amin'Andriamanitra indray ny fieken-keloka ka iainana ny sata maha zanak'Andriamanitra. Tena zava-dehibe izany. Iainana ny sata maha zanak'Andriamanitra ny fieken-keloka ka miverina eo aminy. Izao no voasoratra ato amin'ity Salamo faha-32 ity. Vakintsika ny andininy fahadimy ka tohizantsika hatramin'ny andininy fahavalo. Amin'ny anaran'i Jesoa. Koa dia naborako taminao ny otako ary tsy nafeniko anao ny hadisoako. Hoy aho hoe, Meloka aho, Tompo ô, ka tsy maintsy hiaiky izany aminao. Tamin'izay dia nafahanao ny otako. Ny mpivavaka marina rehetra dia tokony hitalaho aminao toy izany amin'ny fotoana ilainy vonjy aminao. Ka na toa rano be hitelina aza ny loza, dia tsy hahatratra azy akory izany. Ianao no fierena miaro ahy mba tsy ho azon'ny fahoriana. Ny ahodidinao ahy dia horakora-pihobiana, ataon'ireo mifaly fanafahanao aho. Hoy ny Tompo hoe, Ampianariko ianao, sady hotoroko ny lalan-kalehanao. Hotoroko hevitra sy arahiko maso. Ampianariko ianao, sady hotondroiko ny lalan-kalehanao, hotoroko hevitra sy arahako maso. Iza moa no manao izany ry havana? Tsy ny Ray ve no manoa izany ho an'ny zanany? Ny Ray no mampianatra, ny Ray no manoro izay lalan-kalehan-janany, ny Ray no manoro hevitra, ny Ray no, ny mason'ny Ray no tsy miala fa mitsilo sy mijery ny zanany mandrakariva. Miverina amin'ny sata maha zanak'Andriamanitra rehefa manaiky hibebaka ny olona, hiaiky ny fahotana vitany, hiaiky ny fahadisoany, Izay ilay fieken-keloka miverina amin'Andriamanitra. Naborako taminao ny otako, hoy Davida. Tsy hoe tsy hitan'Andriamanitra na tsy fantany ny nataontsika ry havana. Mahalala ny zavatra rehetra Andriamanitra. Tsy misy miafina amin'Andriamanitra, eny na dia ny ao am-po tsy miloaka ary dia fantatr'Andriamanitra. Izay no maha Andriamanitra azy, Izy no namorona antsika. Na mbola tsy ary ary tsika dia efa fantatr'Andriamanitra isika ry havana. Ary izay no mahatonga ny mpanao salamo miteny hoe, aborako aminao. Teneniko ilay izy, fantatrao fa tsy maintsy teneniko, ifonako izany. Mahita Andriamanitra, mahalala Andriamanitra. Fa izao ry havana, mila miaiky heloka ny olona ka mifona aminy. satria tsy nanaja azy, nanao tsinontsinona ny fitiavany. Andriamanitra dia tia ny mpanota, na iza izy na iza, fa Andriamanitra kosa ry havana mankahala ota. Tia ny mpanota izy, ary izany no nanolorany sy nanomezany ilay Zanany lahy tokana mba ho avotra noho ny ota nataontsika zanak'olombelona. Marihin'i Davida Mpanjaka fa. Tsy voatokana ho azy irery izany fahazahoana miverina amin'Andriamanitra izany. Tsy izy irery no afaka miverina amin'Andriamanitra, fa taominy ny mpivavaka marina rehetra ka mila vonjy amin'Andriamanitra, hiverina amin'Andriamanitra, hiaiky ny fahotany, hibebaka hiala amin'izany. Eny, heniky ny fitiavan'Andriamanitra izany. Andriamanitra izay tsy mahafoy fa tia na inona na inona niainantsika sy nataontsika. Rehefa mila vonjy Aminy isika, mamaly vavaka mandrakariva ny Tompo. Hoy Jesoa, Ry havana, izay rehetra manatona Ahy tsy mba ho laviko. Tsy voafetra ny fotoanan'Andriamanitra fa miandry ny fiverenan'ny Zanany mandrakariva Izy. Miandry ny fiverenantsika eo Aminy Andriamanitra raha toa ka nanota isika. Miandry lalandava, tsy mba mety ketraka, tsy mba mety kivy. Ary raha nampianatra moa Jesoa mikasika izany hoe Andriamanitra miandry ny Zanany izany, dia hitantsika araka ny Vaovao Mahafaly, Vaovao Mahafaly araka an'i Lioka toko faha-15. Vaovao Mahafaly araka an'i Lioka toko faha-15 io dia anehoan'i Jesoa tamin'ny fampianarany izany hoe tsy fandavan'Andriamanitra ny mpanota mibebaka izany. N'inon'inona haratsiana, fandaniana, toetra tsy nety nataon'ity zanak'le rainy, le zandriny ity zany dia niandry azy foana ny rainy. De toy izany Andriamanitra. Vonona hatrany hanome azy ny fiadanana sy ny fahasambarana. Hoy ny voasoratra ao amin'io Vaovao Mahafaly araka an'i Lioka toko faha-15 io. Lioka toko faha-15, vakintsika ny andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-24. Lioka toko faha-15, ny andininy faha-22 ka hatramin'ny faha-24. Amin'ny anaran'i Jesoa. Fa hoy kosa i rainy tamin'ireo mpiasa, Ento aty faingana ny akanjo tsara indrindra ka ampiakanjoy azy. Asio peratra ny rantsan-tanany ary asio kapa ny tongony. Alaovy ilay zanak'omby mifaha ka vonoy, ary aoka isika hanao fihinanam-be, satria ity zanako ity efa maty no velona indray, ary efa very no hita indray. Dia nanomboka ny fihinanam-be aman-korana izy rehetra. Izay ilay fahasambaran'ny voavela heloka ry havana. Izay asehon'i Jesoa amin'ity tantaran'ilay zanaka adala niverina teo amin'ny rainy ity. Ray tsy mahafoy. Tantara olombelona no resahan'i Jesoa fa ao an-damosin'izany dia ilay Andriamanitra Rainy no tiany aseho antsika zanak'olombelona. Miandry antsika. Miandry lalandava ny hiverenantsika Izy. Fahasambaran'ny voavela heloka. Nanomboka teo amin'io fotoana io ka mitohy hatrany satria ny Ray no mandray an-tanana tanteraka ny Zanany, mampianatra azy. Manondro azy ny lalana tokony ho alehany, manome torohevitra azy, manara-maso azy tsy an-kijanona, izay ilay Andriamanitra ry havana. Izay Andriamanitra, tsy mba mamela ny olona ho irery mihitsy Andriamanitra. Tia ary tia mandrakizay Izy. Izay ilay Andriamanitra Raintsika, ary izay ny tombony ho antsika kristiana. Manaiky ho Raintsika Andriamanitra. Ary Raintsika Andriamanitra. Tsy toy ny fivavahana hafa. Fa amintsika dia ilay fifandraisan'ny Ray sy ny Zanaka izay no tian'Andriamanitra hifandraisana amintsika. Fandraisana feno fitiavana ao anatin'ny fanajantsika Azy. Any ka hoy Davida ry havana hoe, Ampianarin'Andriamanitra izy, toroy ny lalana alehany, ho toroy ny hevitra izy, ary tsy miala eo aminy ny masony. Fiadanana ange tsy misy ohatran'izany le Rainao, le Andriamanitra mitsinjo anao. Aiza no hahita fahasambarana tahaka izany isika e? N'aiza n'aiza, tsy hahita tahaka izany ry havana. Manaiky ho ray, manabe sy mitsinjo, mitsimbina ary mitsinjo ny voavela heloka Andriamanitra. Manaiky ho ray an, manabe, mitsinjo, mivimbina, miantoka ny voavela heloka Andriamanitra. Fampiharana ho antsika marary na manana ankohonana ao anatin'ny tsy fahasalamana ry havana. Tsy izao mianjady amin'ny nofontsika izao ihany no tian'Andriamanitra sitranina fa izay rehetra fahotana manageja antsika no tian'ny Tompo ho entintsika eo anatrehany, ka hibebahantsika. Tsy aretina hita maso izany, fa mikiky ny fanahintsika, ka mandreraka ny aintsika. Ny olombelona dia ny vatana, ny saina, izay no hany tsaboina fa Andriamanitra le fanahintsika mihitsy, le aritra mandrakizay satria tiany omena fahasambarana mandrakizay. Koa andeha ry havana Hiaiky ny heloka vitantsika isika. Na inona izany, na heverintsika fa lehibe na kely. Hiaiky ny fahotantsika isika, ka hiverina amin'Andriamanitra, amin'ny fontsika manontolo, fa manolotra ho antsika ny fahasambaran'ny voavela heloka amin'ny Tompo Jesoa. Fifaliana ho Azy no mandray antsika indray ary manolotra izany fahasambarana izany. Tsy mba mandalo na iainana vetivety fa fahasambarana iainana miaraka Aminy dieny izao, ambara-pahatonga antsika ho any amin'ny tranon'ny Rainy izay tanjon'ny mpino tsirairay avy. Tiantsika ny Tompo Jesoa, tiantsika Andriamanitra Raintsika. Tokony tsy hanana tebiteby na ahiahy itsika. Diovy ny fontsika fa mpamela heloka ny Tompo ary miantoka ny fahasambarana ho antsika. Amen. Hivavaka isika ry havana. Jesoa manondrika ny lohanay eto anatrehanao izahay. Misaotra anao izay satria na dia nieritreritra hoe ny aretin'ity nofonay ity na ny aretin'ny sainay no ho entinay eto aminao dia taominao izahay hitondra ilay aretina izay mamono ny fanahinay dia ny fahotana izany mba ho diovin'ny rànao, mba hiverina eo aminao izay ka havaozinao satria sitrakao Tompo ô ny hanome anay ny fahasambaran'ny voavela heloka. Misaotra Jeso mamela ny helokay aho noho ny rano ato amin'ny hazo fijaliana. Dia voninahitra anie ho Anao ry Andriamanitra Ray Zanaka Fanahy Masina. Amen. Raiso ny tsodrano ry havana izay tononina ho antsika amin'ny anaran'i Jesoa Tompo sy Mpamonjy antsika. Hitahy sy hiaro anareo anie ny Tompo. Hijery aminareo amin-kamoram-po anie ny Tompo ka hiantra anareo. Handray anareo nkamin'ny zava-po anie ny Tompo ka hanome anareo fiadanana. Amen. Ho aminareo ny fiadanana ry havana. Izaho no Jehovah. Fandaharan'ny Radio Vaovao Mahasoa, iandreketan'ny mpanompon'Andriamanitra, Rajaonarison Pascal mivady.